Vatsim-pitahiana ho anao anio, vatsim-pitahiana ho anao anio, izay hitantsika ao amin'ny Salamo fahazato, ny andininy voalohany sy faharoa manao hoe, Mihobio an'i Jehovah, ry tany rehetra. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Amen. Hivavaka isika. Midera Anao, mankalaza Anao, eny, mihoby Anao hoy Ianao an, ny tany rehetra amin'izao anio izao. Misaotra Anao izahay Andriamanitro ô, fa noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao izay mihavao isa-maraina dia afaka mihoby Anao izahay amin'ity anio ity. Mankasitraka anao satria amin'ny fanompoana anao dia misy fifaliana mandrakariva Jesosy ô. Ary araka ny teninao hoe mankanesa eo anatrehanao zahay an, fa fantatray fa ianao ilay Andriamanitra tsara sady be famindram-po. Misaotra anao izay fa ny fahatsaranao dia mihavao isa-maraina ary manavao an'izany ianao amin'ny olombelona rehetra ary anisan'izany izahay olonao izay mihaino an'izao teny vao maraina izao. Ka androany ary niposaka ny masoandro hanananay fiadanana izany rehefa ianao no eo anilanay. Ka dia Apetraka eo am-pelatananao ny tontolo andronay, ny aminay manontolo, ny fonay, ny fanahinay. Misaotra Jesosy malala o. Amen.